Efa tonga eto ihany ny vendrana, tonga andeha hanompa an'i Koto no antongavana eto, dia aleo mba omena notion na marketing kely, omena notion na économie kely. Tsy zavatra sarotra be fa tsotra kely fotsiny. Amin'ity resaka hoe manampy olona, manampy mahantra, tsara fo, tia olona, gentil ity. Dia omeko inona moa zany notion kely na marketing. Ianao rehefa manao anatin'ny show biz ianao, show business ianao an, dia miezaka manamboatra ny image-nao. Le image zay an, leo mba hoe olona fréquentable ianao an, olona milay ianao an, dia zay no mahatonga ny olona rehetrarehetra, mahatonga anareo ireo, ireo le tonga manompa anahy aty satria marary ny fonareo raha ohatra le olona tsara image be, olona ohatran'ny hoe Jesosy, ohatran'ny hoe ohatran'ny Andriamanitrareo an no kianina, no kianina ny zavatra ataony. Satria rehefa hitanareo fa ohatran'ny Andriamanitra le olona, satria namboariny foana ny image-ny an, dia amin'izay fotoana izay an, na manitsakitsa-bady izy, na tsy manaja vady izy, na misengy izy, na tsisy zavatra tsy ataony an, dia aminareo tsy olana. Tsy olana satria efa nahazo image na Andriamanitra izy, efa nahazo image na icône, icône ohatran'ny hoe Masin'i Maria zany misy icône, icône hoe ohatran'ny hoe ataontsika hoe Immaculée, Immaculée Conception. Rehefa ohatra tafiditra anatin'ilay olona nareo, zay le hoe fanatisme. Rehefa tafiditra anatin'ilay olona, amboarin'olona olona le image no tsara foana, ho tsara foana, rehefa fanatique nareo de jamba tanteraka, tsy mahita intsony hoe tsy manjary zavatra ataony ity. Ah, de n'inon'inona zavatra tsy manjary ataony na manao resaka jiolahimboto sy toy izany, tsisy quoi daholo, tsisy quoi. Ohatr'izany koa na ny amin'ny mpitondra zany, rehefa le mpitondra manatitra kely inona moa zany, kalitsinjo ary. Kalo tsinjo le hoaninareo iny a, de mitondra gony kely izy a, de iny tonga eo izy a, de aminareo aza tena tonga de tsisy kianina. Ka n'inon'inona na volamena firy taonina mivoaka, na ny permis de pêche omena ny japonais, na maty daholo ny baleine any Madagascar, tsisy quoi tsony, satria efa nahazo image n'Andriamanitra izy. Andriamanitra izy firy no vavaka ho an'ny filoha ao amin'ny Madagascar ao amin'izao satria hitany, hitany nanome kaly etsy, hitany nizara vola tetsy, zay le izy. Ka. Mba tsy ho vendrana loatra nareo de omeko notion hoe fanamboarana image, image commercial ny zavatra ohatr'izay. Ein, pijanako 10 aho de alaina aloha atao selfie, ohatran'izany ny bodofotsy zaraina zaty ohatr'izany ohatran'izany de aminareo tonga de babo nareo, babo nareo. Ka rehefa hanamboatra image ianao aty andafy de mandany vola be, mandany vola be amin'ny publicité sy tout et tout. Manamboatra ny client le image le olona ka ho an zareo am show business reo sy am fitondrana reo a tsy vola firy ange no laniny amzany e, ampafirin'ny vola azony zany en retour rehefa manao investissement izy amin'ny am resaka inona moa zany resaka image ka na handany firy millions ary izy a no an'iny zavatra action iny a tsy mampaninana azy fa tsy resaka fo mihitsy zany ry bado a, tsy resaka hoe fo hoe ah za mantsy misy problème za fa za tsara fo loatra zao zao, aiza nisy olona hiteny an'izany hoe problème manko za tia manampy olona loatra, zany ve ny zavatra tenenin'ny olona de zany de inoanareo hoe za mantsy olona tsotra be, za mantsy olona tsara fanahy be, raha vao olona miteny an'izany de efa toa hitanareo fa ny tena manampy an'i Madagasikara ary nareo tena manosihosy anay, ny tena manampy an'i Madagasikara, resaka économie indray no resahako fa tsy marketing intsony an, de ny diaspora. Izahay aty andafy no tena manampy an'i Madagasikara sy mampiodina an'io économie io. Gaga nareo fa ahoana no mahatonga an'izany? De azavaiko. Isaka gasy aty andafy a, na firy mille, mille na amina million ny gasy aty andafy rehetrarehetra de samy mandefa vola any amin'ny havany daholo, na any amin'ny namany any Madagasikara any, na isan-kerinandro, na isan-tapa-bolana, na isam-bolana, tsy maintsy mandefa vola any ny gasy rehetra aty. Isan'ny ratsan-tanana izay tsy mandefa vola any Madagasikara. Isan'ny ratsan-tanana. Efa nanao publication za teto. Hoe nareo milaza hoe ay tsisy zavatra ataon'i Koto à Madagascar, ino zavatra mba ataony io, na crédit téléphone, nisy bandy niteny na crédit téléphone tsy voavidin'i Koto omena Madagascar. Efa ni-publier teto aho a, ny relevé de compte-ko a Western Union. Relevé de compte-ko Western Union a, dia amina des milliers, des milliers, des milliers d'euros par année ny alefako à Madagascar any, na amin'ny havana io na amin'ny namana io. Dia ohatr'izany koa ny Emadex, anontanio ny Emadex, i Koto Mahitsomba efa 15 taona. Tao amin'ny Madex tao fa mandefa vola foana farafahakeliny indray mandeha isaky isaky isam-bolana. Ah. Firy mille euros ny devise amin'ny zavatra izay, za rery fotsiny izay zavatra izay ah. Firy firy milliers d'euros de devise. Fa ny nareo angamba anie mety tsy mitovy raha ohatra hoe hoe le vola ameko ny cousin-ko na vola ameko ny zandriko dia tsy quoi. Sady zay koa tsy hita. Fa raha ohatra omeko ny 4000 pizza dia hitanareo be. Hitanareo tena misy action be, ah manampy an'le zany. Ka tsy Koto irery. Fa Malagasy rehetrretra aty andafy aty an mandefa vola any amin'ny havana. Ka reo le devise be dia be be dia be be dia be reo an tena poumon économique an'i Madagasikara. Ireo devise be dia be miditra ao an. Resaka resaka inona moa zany resaka entrée de devise. Ny ny mahasosotra ara dia zao. Ny ry zareo any indray no manome devise ny karana ho entina mivoaka sy ny retraretra, ny volamena avoaka sy ny toetoa sy ny retraretra, fa raha ny inona moa zany ny vola alefan'ny gasy aty andafy mankany Madagasikara dia vola be tsy tokony tsy forohana isam-batan'olona ein, de reo vola reo rehefa tonga any nareo miteny hoe ah ka omena ny cousin kosa nge, ah omena ny bebeny kosa omena ny zokiny, fa reo vola reo reo cousin na reo zokiny reo économiquement de mandeha mividy zavatra zao. Mandeha mividy zavatra zao, vidy na vidy anana izy a, de mampiodina ny économie ny mpivarotra anana. Mividy akondro izy a, mampiodina ny économie ny mpivarotra akondro, mpivarotra charbon a, ny mpanamboatra trano. Firy ny gasy aty andafy aty manamboatra trano any, resaka matériel de construction, resaka n'inon'inona, transport, resaka inona, de zay no mampiodina ny économie. Tsy resaka pizza zaraina mihitsy a, mampiodina économie na bodofotsy zaraina ry draba, na lasopy zaraina. Fa zany teneniko zany a, io vola devise be dia be io alefan'ny gasy makany a, mampidina économie, na ny gasy manao vacances any ange mandany vola be ange ny gasy mandeha any e, eh manao vacances any gasy de ah be geste tay ireny avy any andafy miseho manintsinintsy zao zao zao, aza bado loatra, aza vendra-tay loatra, fa izy mi-geste iny mihitsy no mampiodina ny économie-n'la, ny zavatra hohaninareo a de avy amin'izany, satria Mandeha hotely zareo, mandeha resto zareo, mandeha amin'ny manofa tômôbily zareo, mandeha arira, mandeha mividy zavatra zareo sy toetoa, mampirevy ny retraretra, labiera sy ny retraretra, de be dia be ny olona miasa aoriana ao, be dia be ny commerce miodina amin'izay zavatra izay. Zay ny notion économie fa tsy de draba loatra de hanompo olona de hanompo ahy isan'andro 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 tsy zavatra ataoko fa zay diaspora tena manao be dia be amin'ny fanampiana an'i Madagasikara io ry draba isany.